Tamin'ny 23 septambra tamin'ny 2011 tany New York, tsy neken'ireo firenena tandrefana miseho ho fianakaviambe iraisam-pirenena ho mpikambana ao amin'ny Firenena Mikambana i Palestina. Kanefa mahagaga, tany Paris, tamin'ny 31 oktobra 2011, noraisina tao amin'ny Unesco i Palestina ka firenena 173 no nandatsa-bato. 107 amin'ireo nanaiky an'i Palestina hiditra ao amin'ny Unesco. Anisan'ny nanaiky Chine, Rosia, Brezily, Inde, hatramin'i Frantsa aza. 14 no nitsipaka. Anisan'ny nitsipaka Isiraely, Etazonia, Allemagne, Suède. 52 nanao abstention, izany hoe tsy nilaza ny heviny. Anisany Italie, Pologne, Danemark, Japon, Suisse. Ny fanontaniana mipetraka dia ity, fa inona mba nataon'ny solontenan'i Madagasikara tamin'izany 31 oktobra 2011 izany? Nanao ny adin'ny kanosa mahazatra ny Malagasy izy, nivoaka dia sady tsy isan'ireo nanaiky, tsy isan'ireo nitsipaka, tsy isan'ireo nanao abstention. Raha milaza ireo bolokom-bazaha fa tsy afaka hiolonolona i Madagasikara, tsy afaka hanao autarcie, Ny nametrahan'i Mahmoud Abbas taratasy nangataka hiditra amin'ny Firenena Mikambana tamin'ny 23 Septambra 2011 no mampiseho fa misy vondrona roa mifahamavalo eto amin'izao tontolo izao. Andaniny, ireo firenena tandrefana, Ny fianakaviambe iraisam-pirenena mahazatra ny Malagasy tsy manaiky ny fidiran'i Palestina ao amin'ny Firenena Mikambana. Ankilany, ny firenena sisa rehetra nanao tehaka am-pitsanganana, standing ovation, naharitra iray minitra mahery raha nasehon'i Mahmoud Abbas tamin'ny fivoriamben'ny Firenena Mikambana, teo anatrehan'ireo filoham-pirenena sy ireo filoham-panjakana zato mahery ny taratasy fangatahan'i Palestina hiditra ho mpikambana ao amin'ny Firenena Mikambana, manana an'i Jerosalema Atsinanana ho renivohitra, araka ny nifanarahana tamin'ny efatra jona 1967. Tsy anisan'ireo nitehaka ny solontenan'i Madagasikara kanosa satria natahotra sao bedy ny fianakaviambe iraisam-pirenena ka tsy mahazo ny fankatoavany. Tsy nasehon'ny tvm ny sarin'i Mahmoud Abbas nahazo tehaka standing ovation. Ny hany sary nasehon'ny tvm dia ny filoha Rajoelina nandre fitenenana. Tompokolahy sy tompokovavy, izay no dinidinika azontsika nentina tao anatin'ity fotoana ity. Nitety lohahevitra maromaro isika, teo ny raharaha JICM, raharaha Madagasikara, ny raharaham-pifidianana, Ezahantsika noresahana ny fifandraisan'i Madagasikara amin'ny any ivelany, ny endrika isehoan'izay fifandraisana izay. Itony fifandraisana iraisam-pirenena itony moa dia tokony miorina eo amin'ny fanajana fepetra fototra. Anisan'ny fepetra fototra ny fanajana ny tsy fitsabatsabahana, principe de non ingérence, ny fanajana ny fiandrianam-pirenen'ny tany, ny principe de souveraineté ary ny fanajana ny fahaleovantenan'ny firenena, principe d'indépendance. Indrindra indrindra koa ny fanajana ny fitoviana, principe d'égalité, eo amin'ny tany sy ny tany. Noresahantsika ny hoe inona ny tolotra politika fandinika sy fieritreritra. Noresahantsika ny hoe hatraiza no endrika sy ny fomba namahana an'ity krizy ity ary iza no sehatra tokony mahavaha an'izay. Ary dia nofaranantsika moa tamin'ny firesahana ny tranga iraisam-pirenena tahaka ny raharaha Edward Snowden sy ny tranga taty amin'ny firenena Afrika, Egypte anisan'ny nakantsika ohatra. Ireny trangan-javatra ireny, ireny resaka natao ireny dia farafahakeliny mitondra fanazavan-tsaina ho antsika tsirairay. Farafahakeliny misy karazana fiovam-pijery, fiovam-pihetsika takian'ny vanim-potoana misy ao anatin'izao raharaha sarotra eto amin'ny firenena izao ary indrindra indrindra moa. eo amin'ny lafiny ara-panahy izay tsindriana matetika ato anatin'izao dinidinika izao dia ny mba hahatongavan'ny tsirairay hanana fahaterahana indray ao anatin'izay fiarahana ao anatin'ny fifandraisana indrindra indrindra amin'Andriamanitra satria ity Madagasikarantsika ity dia tany izay heverina fa manana lalana, manana tanjona ary manana indrindra indrindra an'izay fiheverana ny amin'ny maha firenena mitokana kokoa azy raha oharina amin'io Afrika io. Ka heverina tompokolahy sy tompokovavy fa dia ho haintsika ny hampaniry, hampamokatra an'ireny hevitra nifampizarana ireny. Anjarantsika izay nihaino koa no mizara any amin'ny manodidina. Nefa rano ve tsy hanao tasin'ny menaka na ara-panahy na ara-pahalalana izany zavatra izany ka dia ho hitantsika eny ihany ny ho aterak'izao resadresaka sy dinidinika izao. Ho hitantsika eo ihany ny ho fivoaran'ny raharaham-pirenena. Ho hitantsika eo ihany ny mety ho fiantefan'ny hoe fiovam-pihetsika any amin'ireo etamajoro politika mijoro ankehitriny. Izany rehetra izany Andriamatoa Rainitsoanary no isaorana anao mitafotafo tsy mitsahatra manao an'ity ady miezinezina ary tsy vitan'ny ady miezinezina fa sarotra dia misaotra indrindra nitondra an'izay resadresaka izay ary voaray ilay hafatra izay atao hoe goavana koa tao anatin'izao dinidinika izao ny amin'ny fitrotroana am-bavaka anao sy ny ankohonana izay inoako fa ny mpihaino antsika tanatin'izao fotoana izao dia hanatanteraka koa an'izany adidy izany satria ny vavaky ny maro mahataka-davitra. Dia misaotra e! Ary manao veloma mandra-piteny indray tompoko. Misaotra anao namana Ismaël, misaotra ny namana Noël Andrianantenaina, misaotra ny mpihaino naharitra hatramin'izao, misaotra an'Andriamanitra mbola manome antsika tombon'andro, samia isika rehetra tompoko tahian'Andriamanitra. Dia ho atolotray telo mirahalahy ho antsika any an-tokantrano ary ity hira Aleoko ny ahy hanakatonantsika an'izao dinidinika izao. Ity hira ity dia manandratra ny hatsara, ny hakanto, ny maha-sarobidy na ny tanintsika na isika izay atao hoe miaina eto amin'ity Madagasikara ity ary indrindra indrindra moa safidy hentitra sy matanjaka no asongadin'ny mpihira ny amin'ny hoe hafa kokoa ny hira mitory, hira fitoriana ary hafa kokoa ny fiainana miaraka amin'Andriamanitra ary dia izay no irariana antsika rehetra hahita ny mazava ao ambadik'izao dinidinika izao. Manao veloma mandra-piteny ary an! Noël Randrianantenaina, Rainijaonary, Ismaël.